Tontolo ny asa fanaovan-gazety toy ny asa rehetra ihany ny fanaovan-gazety tsy maintsy misy ny sakasakana amin'ny fanatanterahana araka ny tokony ho izy ny asa fanaovan-gazety raha ny fanazavana ny entin'ny filo lafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Antenaina nefa fa hitondra zava-baovao eo amin'izay tontolo ny asa fanaovan-gazety izay ny fankatoavana sy ny fametrahana ny lalàna vaovao momba ny serasera. Ny tsindry fandrahonana ary ny tsy fahazona ny loharam-baovao, ireo mbola sakana ho an'ny mpanao gazety ahafahana manome vaovao feno ny mpijery. Mpiaino ary ny mpamaky ny filohan'ny lavitry ny mpanao gazety. Everiny fa hitondra fanovana eo amin'ny fanatontosan'ny mpanao gazety ny asa ny fankatoavana ary ny fametrahana ny lalàna momba ny serasera. Anisany zava-dehibe fiovana ho entin'io lalàna vaovao fifandraisana io a ny sur le terrain français hoe dépénalisation des délits de presse. Zay sy mahatonga tamin'ny mpanao gazety satria olom-pirenena ihany koa izy fa fanatanterahana ny asany no idiran'izay resaka dépénalisation hoe tsy misy mpanao gazety tsony zany hoe tanana mponja vonjimaika noho ny lasoratra navoakany na noho ny vaovao navoakany. Tsy misy mpanao gazety tsony ho tanana mponja noho ny asa soratra nataony fa mety ho voasazy andohonitra na lamandy kosa nefa lasa fanaovan-gazety raha ohatra ka mitsangy zany da misy mitory arakarany zany nefa tsy tonga de hoe azo onitra sy lamandy daolo zay mitory ny mpanao gazety na fa misy mipetrapetraka io lalàna io ihany a hoe afaka manaporofo ve fa naninona voto koa le olona voakina anatin'ny vaovao zany hoe mifanaraka tanteraka amin'ireo lalàna sy feno ty iraisam-pirenena na le hoe fifanarahany iraisam-pirenena matsy azafady no sy ny avy Madagasikara toy ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona. Tanjona hoy izy ny ahatongavan'ny mpanao gazety ho tompony andraikitra ny fahazoana vaovao, fahafahana fototra, zoantsika. Io no lohahevitry ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahafahan'ny asa fanaovan-gazety izay ankalazana ny fahatelon'ny volana mena. Isy amin'ny hoetsikio ny izay ho totosain'ny OGM miaraka amin'ny ministeran'ny serasera ny firenena mikambana izay atao etsy amin'ny lapan'ny tanàna etsy Analakely.